Fatio ni taranza bolla lavalava isika hananompoka andro any tetsy mikianja be Mahamasina ny andro voalohany eo amin'ny fanitsanana ho an'ny top 20 ekipa 70 no miatrika ity fifaninanana ity izay edina toerana 20 izany izay hiakatra ao amin'ny top 20 ka roa voalohany isaky ny vondrona satria dia mizara vondrona 9 ny mpifaninana ireo no hiakatra ao amin'ny top 20 izay anampy ireo 8 tamin'ny apahefadalana tamin'ny Tona zany mamoaka 20 zany ao anatin'ity fanana ity miampy ireo 8 tamin'ny herintaona izay niatrika ny ampahefadalana izay no andray anjara amin'ny fananana top 20 amin'n'ity taona ity. Nanomboka androany ny andro voalohany eo amin'ny fifanitsanana iakarana ao amin'ny top 20 ekipa 70 no mandray anjara amin'ity fananana ity izay tetsy amin'ny kianja ben'ny Mahamasina moa nanatanterahana ny fifaninanana. Lalao efatra no tanterahana tamin'ity androany ity. Ka ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny fihaonana teo amin'ny TFM Anakasina manao akanjo fotsy sy ny be masoandro manao akanjo mavo sy mainty. Resin'ny TFM tamin'isa 70 no 5 teto ny be masoandro. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia fantarika tamin'ny safito no ohatra ny TFM Anakasina. Tondra fanazavana mikasika indrindra ity fifaninanana ity ny talenta teknika nasionaly. Firafitry ny fifaninanana eto Madagasikara zany zao dia mizara ho Premier Division Fédérale 1 le manao top 20. Dia misy ny Premier Division Fédérale 2 eo ambanin'le top 20. Dia eo ambanin'izay Fédérale 2 zay any misy an'le Premier Division Régionale. Dia eo ambanin'ny Premier Division Régionale any misy an'ilay Premier Division Communale zay karakarainy ny section fifaninanana. Ity zany a dia karazana teteza mita idirana makany amin'ilay top 20 zany hoe le fédéral 1 zany. Ny valo voalohany tamin'ny herintaona moa zany a ireo le nanao 8e de finale quart de finale tamin'ny fifaninanana top 20 tamin'ny herintaona dia miandry an'izay 20 tafavoaka amin'ity fifaninanana qualification ity. Mifandeha an'ity fifaninanana qualification na top 20 indray a dia 70 ny ekipa mandray anjara ao anatiny. Zaraina polina enina izy ireo a ka ny roa isaky ny polina no tafakatra avy hatrany miakatra any amin'ny top 20 ary ny 20 tsy tafakatra kosa dia mijanona ao amin'ilay fédéral 2 izay hiampy an'ireo le ekipa tary amin'ny Malakama toandry FTA Anjanahary sy FTAT. Ny ameno an'io amin'ny taona manaraka dia ny champion isaky ny championnat régional zany hoe ny champion en premier division régional zany a no ameno an'ilay fédéral 2 amin'ny taona manaraka. Izy ireo a tsy tonga dia voaray ao daholo izy rehetra fa manao barrage amin'ny samy izy a dia zay tafavoaka amin'ny barrage a no miakatra makao amin'ny fédéral 2 amin'ny herintaona. Ny efatra farany amin'ny top 20 dia midina makao amin'ny fédéral 2 ary ny roa voalohany atao amin'ny fédéral 2 miakatra any amin'ny fédéral 1 na ny top 20 zany amin'ny ny fandehan'ny fifaninanany section a dia misy ny premier division communale zay roa voalohany na zay efatra voalohany arakarak'izay
ametrahana zareo anazy eo zany manao an'ilay antsoina hoe intersection. Iny intersection iny no tafidy tany amin'ilay première division régionale zay tafavoaka eo. Ny fédération dia tsy mitantana ny fifaninanana régionale eto Analamanga na any amin'ny faritra na aiza na aiza, fa anjaran'ny ligue no mitantana ny première division régionale. Noho izany a anjaran'ny section, satria fantatrisika ny fahabangan'ny tsy visin'ny ligue amin'izao eto Analamanga, anjaran'ny section zany no mitantana ny fifaninanana première division régionale eto Analamanga. Ny tafavoaka amin'ireo a dia le nytantaraiky teo manao barrage a dia tafiditra anatin'ny fédéral deux, miady varotra arabola dia zay fanarahandry zareo samy président ivany andraiky tra atao amin'ny teknika zany a dia nametraka ny laminasy io. Ny antony a mba azahoana kalitao tsaratsara kokoa amin'ny fifaninanana, fikarakarana fifaninanana, satria ny raha nahita fa raha be dia be le mpandray anjara ny fifaninanana dia hita hoe tsy misy kalitao le fifaninanana. Toy izao kosa ny vokatra teo amin'ireo lalao hafa ny fetehmana tsalovana nandresy ny asambo manarina tamin'ny satery detery 5/8/2020, ny FTBA anotapenaka nandresy ny 17 tamin'ny 3/25/2020, ary ny matadoria nandresy mokafoy ny 3/5 tamin'ny 5/24/2020.